Inty indray zahay Mpitandrina Rajaikavola irahin'ny Tompo hanafatra ny Fiangonany amin'izao alahady voalohany amin'ny volana septambra hananganantsika fjkm lohevitra vaovao lehibe indray manao hoe. Manantena fiarovana ny mino. Tsara izany hevitra izany ary taomina hifantoka isika amin'ny fanombohantsika ny lesona. Ary rehefa novakiana tsara ny perikopa niarahantsika namaky tamin'ny mpanompon'Andriamanitra teo, Rariny sy hitsiny raha ny Salamo faha-71 no anombohantsika ny fiarahantsika mianatra, satria hita miharihary ao izany fiarovana izany, Ianao, Jehovah ô, no itokiako, aoka tsy ho menatra aho. Vonjeo ny fahamarinanao aho ka afao, atongilano amiko ny sofinao ka vonjeo aho. Aoka ho vatolampy fonenana hatomboky mandrakizay Ianao, izay efa nandidy hamonjy ahy, fa harambatoko sy batemy fiarovana ho ahy Ianao. Ilay Andriamanitra efa nanolo-tena ho fiarovana antsika, ho mpiaro antsika. Izany niantorahan'ny mpanao salamo manoloana raha vakiana tsara ny salamo, ireo olon-dratsy, ireo olona ta hanisy ratsy azy, te hamely azy. Ary fantatrao fa eto amin'izao tany ama-monina misy anao izao, raha misy zato mifanena eny an-dalana, anankiroa raha be indrindra amin'ireny no tena namanao hiaro anao, fa ny 98 amin'ireny na handrombaka ny paosinao, na hamingana anao eny an-dalana, na hanotrika atsy ambadika atsy mba hampianjera anao. Ka tena mila Ilay Andriamanitra mahita sy mahalala ny zavatra rehetra mba ho mpiaro anao ianao manoloana izany toe-javatra efa fantatra sy iainana isan'andro izany. Ny mpanao salamo aza moa fantatrao tsara ny salamo faha 23 fa mihevitra an'ity tany ity ho toy ny lohasaha aloky ny fahafatesana. Ny Ntaolo malagasy dia nilaza azy hoe, Fa ny fahafatesana anaka dia manaraka eny anjoron-damba eny lava. Ka tena mila mpiaro ianao mba hahazoana mamakivaky ity tontolo nametrahany anao ity mba tsy hanana ahiahy. Ary mpiaro fantatrao fa tsy hanary anao na hanilika anao na hitanisa ny fahadisoana aminao, fa mpiaro sahin'i Isaia nitondrana teny hoe, Avia ary hifandahatra isika amin'i Jehovah, fa na dia tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, dia ho fotsiko tahaka ny oram-panala, na dia mangatrakatraka tahaka ny siny aza. Dia ho tonga toy ny volon'ondry fotsy. Diovin'Andriamanitra ianao, na inona na inona fahotanao amin'ny maha-olombelona anao io, ka ekenao. Amin'ny filazan'ny apostoly Jaona azy hoe, Raha miaiky ny fahotantsika isika, dia mahatoky sy marina Andriamanitra, ka mamela ny fahotantsika ary manadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Raha miaiky ny fahotantsika isika. Io Andriamanitra mpiaro antsika io, manadio. Indro Izaho, hoy Jehovah, mikosoka ny fahadisoanao rehetra, hohadinoiko ny helokao rehetra. Hadinon'Andriamanitra. Ny olombelona no tsara mémoire amin'izany. Misy aza mametraka mémoire anaty soratra mihitsy, rano, telle date, izao no nataony ao anaty liste noire ao. Fa ny an'Andriamanitra kosehiny. Hadinoiny ny fahadisoanao rehefa miaiky izany eo anatrehany ianao, dia mametraka indray ny fiarovany. Iza no hisalasala? Tsy hiankina amin'izany Andriamanitra tsara izany? Iza no mbola hanahy indray hoe sao dia tsy mandray ahy Andriamanitra? Ivereno ange ny Tesaloniana Voalohany toko fahadimy andininy fahasivy. Tesaloniana Voalohany toko fahadimy andininy fahasivy, mba hahafahanao mahazo tsara ny hevitr'io hirantsika io hirantsika. Andininy fahasivy, Fa Andriamanitra tsy nanendry antsika ho amin'ny fahatezerana, fa mba hahazo famonjena amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Andriamanitra tsy nanendry antsika. Io izany ilay eritreretin'ny sasany hoe prédestination. Hoe za ty teraka tamin'izao daty, manana ny biorhythme zao dia efa voaheloka mandrakizay ka na inona no ataoko eto, na inona nanolorako tena an'Andriamanitra eto, na inona famonjena ataon'i Jesoa Kristy ho ahy dia efa voaozona mandrakizay aho, tsy manana anjara tsara intsony aho, efa ratsy vintana aho. Tsia anaka. Koseho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy, amin'ny alalan'ny ran'i Jesoa Kristy ao an-tsainao izany sain-dratsy apetrak'i devoly ao an-tsainao izany, fa ny Tompo tsy nanendry anao ho amin'ny fahatezerana. Il ne t'a pas prédestiné pour la colère de Dieu. Tsisy prédestination-n'Andriamanitra ho anao ho amin'ny fahatezerana izany amin'ny fiainanao. Fa notendreny ianao hahazo inona? Famonjena. Isaky ny miposaka io masoandro io, dia antenao inona? Famonjen'Andriamanitra anao. Ry havana, izany no Andriamanitra hitaomako anao mba hialofanao, mba hanantenanao fiarovana tsara eto amin'ity tany ity. Izany ilay Andriamanitra itokian'ireo mpanompon'Andriamanitra efa taonjato nifandimby, raha isika izany izao aty amin'ny vingt-et-unième siècle. Efa betsaka izany ireo olona 20 taonjato lasa izay niankina tamin'Andriamanitra, fa tsy misy very fanantenana, tsy misy diso fanantenana. Marina fa tsy mitovy ny calendrier sy ny chronomètre-ntsika ny ny an'ny Tompo. Ny indray andro amin'ny Tompo toy ny 1000 taona, fa ny 1000 taona amin'ny Tompo dia toy ny indray andro. Tsy voafetrana fotoana Andriamanitsika. Izay no dikany. Ianao no manana calendrier, ianao no manana chrono hoe amin'izao daty taona dia atao ity. Andriamanitra tsy voafetra izany. Fa manana ny fomba fiasany Izy. Amin'ny fitiavana ngeza be nanery Azy ka nanolorany hatramin'ny Zanany ho faty io. Tsy voafetrana fotoana Izy. Fa dia mitia anao mandrakizay, fa fitiavana mandrakizay no tiavako anao mihitsy. Za no amparetako famindram-po ho anao, ka anantenao fiarovana zany Andriamanitra mpamindra fo aminao zany anaka. Ary raha vakiana ny tenin'ny mpanao salamo dia hoy izy hoe, Vonjeo ny fahamarinanao aho, atongilano amiko ny sofinao ka vonjeo aho. Aoka ho vatolampy fonenana tongotroko mandrakizay Ianao, fa efa nandidy hamonjy ahy Ianao. Tadidio izany fa Andriamanitra naninona? Nandidy ny hamonjena anao. Na iza na iza mikendry ny hisy ratsy anao any, na iza na iza manotrika any ambadimbadika any, sanatria hamingana anao. Tsarovy ny tenin'ny Tompo, Izy nandidy. Ny an'inona? Ny hamonjena anao. Mahita lalana hamonjena anao ny Tompo amin'ireny fandripandrika ataon'ny olona ireny. Nanao ny olona tamin'i Josefa. Nanao ny olona tamin'i Daniela. Nanao ny olona tamin'i Jesoa Kristy. Fa hain'Andriamanitra nampodiana famonjena avokoa ireny lalan-dratsy nataon'ny olona ireny. Izany hafetsen'ny tikala vadin'i Potifara. Fantatrareo ny tantarany? Nisangarotany ny akanjon'i Josefa mba hilazana fa ndeha hisavika azy i Josefa. Navelan'i Josefa tao ny akanjony satria tarazony tamin'ny akanjony. Navelany tao lasa i Josefa nandositra. Iny akanjo azony indray ndry aza no nentiny tany amin'ny mpanjaka. Ity mihitsy ny akanjony ity azoko ity. Aza mba azon'ny olona iny ny akanjonao. Ny handositra no tianao natao, namelanao ny akanjo iny tao, iny indrindra nataony. Ho porofo fa tao tokoa ianao. Tsy afa-miala amin'izany ianao, manana porofo izy. Fa soa fa tao Andriamanitra, ilay mahalala ny marina rehetra. Raha porofo fizika, akanjo izao mihitsy no azo, ahoana moa no ialan'i Josefa amin'izany? Ee, akanjoko mihitsy io. Ka naninona tao ianao? Ah, dia iny akanjoko mihitsy iny. Inona no azonao atao eo? Fa Andriamanitra nampody izany fisamborana an'i Josefa, fanamelohana an'i Josefa izany. Hevero fa miainga avy any amin'izany fanamelohana an'i Josefa izany ny namonjena ny zanak'Israely. Tahaka izany Daniela. Fanaon'i Daniela isan'andro isan'andro ny mitodika any amin'ny manandrify an'i Jerosalema. Mamaky ny Soratra Masina aho dia misy fampianarana an'izany ao amin'ny Tantara faharoa toko faha-6 mitohy amin'ny toko faha-7. Vakio tsara ny Tantara faharoa toko faha-6 sy ny toko faha-7. Vavaka nataon'i Solomona, Jehovah ô, raha mba hitodika any amin'ny tempolinao ny zanakao, manandrify ny tranonao masina, dia henoy ny vavaka ataony aminao, na aiza na aiza misy azy. Soa fa nataon'Andriamanitra ary izany ny safidin'ny Fiangonana. Tsy misy manisy manorina Fiangonana any an-dohasaha. Jesosy Mamonjy ihany manao ny azy an-dohasaha. Fa izay Fiangonana rehetra jereo fa aiza? Any an-tendrombohitra. Mba hatao inona? Ho hitanao n'aiza n'aiza hisy anao. Dia manodidina eto izany ianao mandehandeha dia hitan'io mitafy maitso io any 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 ka raha sendra tery ianao any, tsy voatery mihazakazaka mandeha Ankadifotsy, todika fotsiny, ry ny fiangonan'Andriamanitro, vavaka dia mamaly Andriamanitra. Tsy fanompoana an-trano izany e! Araka ny lazain'ny sasany hoe ah dia manompo sampy indray ny Ankadifotsy fa mitady izay hitodika any. Tsia! Fa finoana izany hoe io toerana io no nametrahan'Andriamanitro ny anarany hivavahako aminy ka hamaliany ny vavaka ataoko aminy. Dia mamaly ny Tompo. Na aiza na aiza misy anao. Fa tantaran'ny zanako fa mpiantso an-telefaonina halina. Allô? Tena saika maty zay fa ahoana? Avy tany ananona lavitra be tany zay tratry ny panne teny ankodahoda teny. Dia nitodika tamin'ny Tompo vavaka hoe Tompo iza moa no hiaro anay eto? Raha ianao tokoa moa izany hanohy ny lalana ndeha hitantsika hoe mba eritrereto hoe eny eny manerinerina eny ianao mivaky pneu. Tsisy na alika iray ara ho hitanao hoe siofonao hoe poupoupou avia aty mba vonjeo izahay. Tsisy na alika iray ara ho hitanao eny. Fa ny fatokianao ilay Andriamanitra mpiaro anao. Azonao atao tsara. Aza menatra amin'izany. Misy kristiana menatra andohalika any amin'izay matery any. Aza menatra amin'izany. Eto izay no tokony mitranga ny sarotra, eto izay mifanena amin'izao zava-manahirana izao. Fantatray ry Tompo fa eo ambany masonao izao zavatra izao, fa tsy misy na inona na inona mandalo tsy mandalo eo ambany masonao. Vavaka aminao izahay. Mandohalea eo. Na ho tondroin'ny olona ho adala azy nareo mianakavy raha vao raha hoe mandeha tomobile sa mandeha taxi-brousse tonga eo amin'io toerana io trano sarotra dia mivoaha ary ivelany ery. Aza menamenatra dia hoe ao amin'ny dabilio ao amin'ilay banc ndeha any any eh Mandohalea ho hitan'ny olona hoe indreo izy fa mangataka amin'Andriamaniny. Dia ho hitanao ny ny hanehoan'ny Tompo ny halehiben'izany famindram-pony aminao izany. Hamaly anao Izy. Dia nahita tetika teo ilay zanako hoe inona no tsy nafatotra, inona no tsy namboarina, tonga aty Antananarivo ihany rehefa avy eo. Mpiara-bavaka amintsika eto izany zanako izany. Raha mitodika kely fotsiny aho dia manatrika azy fa aleo aho hitodika mankaty mba tsy hanatrika aminy hoe hitanay sahady dia ny tena notenenin'ny pasitera mihitsy ilay zavatra lazaiko azy. Arovan'Andriamanitra. Ary io tsy mitanisa amin'io ny Tompo hoe eo ianao izany am-pivavahana dia ho avy aloha Andriamanitra. Ok aloha e. Mbola tsisy resaka izany fangatahanao izany e. Fa azavao kely amiko aloha ny hanina ohatran'izao. Tsy hanao izany ny Tompo. Efa tery ianao io. Fantatr'Andriamanitra izany fahaporetanao izany. Tsy mitanisa an'izany ny Tompo. Tsaroako izay zanako izay, efa any amin'ny Tompo moa izy izao. Tany ivelan'i Madagasikara tany. Hiakatra ny fandriana andidiana azy. Hodidiana ny fony. Eo izy nahatsiaro. Dia niteny tamin'ny nanaraka azy, tsy tsaroako na ny vadiny na dokotera nanome ny an'ilay telefaonina, hoe mba antsoy kely ity numéro ity, numéro-ako io. Any lavitra any an! Pasitera, hiakatra ny fandriana andidiana ahy aho izao. Tsy manana afa-tsy ny Tompo aho iankinako. Mivavaha ho ahy. Izy niditra ny bloc opératoire, niteny tamin'ny dokotera hoe aoka aloha hivavaka aho. Vita soamatsara ny fandidiana, niantso izy rehefa vita ny intervention. Asa na 10 taona taty aoriana izay vao lazain'ny Tompo izy. Izany hoe notehirizin'ny Tompo. Raha atao vavaka izany an, Tompo a, sitrano aho amin'izao, dia omen'ny Tompo cadeau de 10 ans. Aiza koa anao mbola hahita an'izany? Mangataka congé ary ianao indray andro an! Sarotra omena anao izany. Ny an'ny Tompo 10 ans de plus omeny anao rehefa mangataka amin'ny finoana ianao. Resy lahatra ianao fa ilay Andriamanitra ivavahanao io, mamaly io, tsy mitanisa io, mamindra fo aminao io. Dia miseho amin'ny maha-mpatery fiarovana azy Izy manoloana izany zava-tsarotra atrehinao izany. Koa aza misalasala ianao anaka, miantoraka amin'Andriamanitrao amin'ny fotoana rehetra, indrindra amin'ny sarotra. Ry zanako, ato ato tsy maintsy atao ny intervention vao ny resaka alina koa zahay. Ity zavatra ity mampifandray, tsy anaovana sms hoe aiza ianao io, fa ifandraisana mba hitadiavana ny Tompo. Dia mifampiantso, Allô, ento. Manomana ny mba hanaovana intervention sarotsarotra ry Dada, ka mangataka vavaka. Izao no ataoko azy, matokia anaka. Vavaka ho anao izahay, vavaka ho anao aho. Fa ianao koa matokia ny Tompo fa tian'Andriamanitra ianao anaka. Tiany ianao. Dia mihevitra an'io intervention ataonao io Izy. Dia omeny cadeau plus de 10 ans ianao. Plus de 20 ans ianao. Plus de 50 ans ianao. Omeny anao. Anompoany ho anompoanao Azy. Ary izany no antony iarovan'Andriamanitra antsika. Tsy hoe arovany isika, ndeha sanatria higalabona fotsiny. Tsia. Fa ny hanompoantsika Azy amin'ny fiainantsika. Vakio ilay Salamo, ny andininy faha-7. Tonga toa zava-mahagaga eo imason'ny maro aho, nefa Ianao no fiarovana mafy ho ahy. Ny vavako feno fiderana Anao sy amin'ny fankalazana Anao mandrakariva. Maninona izany rehefa narovana? Midera an'Andriamanitra. Manompo an'Andriamanitra. Fa raha mbola velon'aina ianao, narovan'ny Tompo ianao, nieren-doza ianao, mbola nitsangana avy tao amin'ny fandriana, nararianao saiky ho faty tao amin'ny hopitaly eo ianao, inona no tohiny tokony hataonao izany? Miderà an'Andriamanitra, manompoa Azy, fa izany no sitrak'Andriamanitra ho anao. Teo anatin'izany isika no miara-mianatra fa io fiarovan'Andriamanitra io tsy hoe ponctuel fotsiny, hoe mitepoka amin'ny toerana na fotoana anankiray fotsiny. Ndao jerena ny an'ny mpanao salamo mba hianaranao izany fianarana ataony izany. Andininy fahadimy sy ny fahasivy. Dimy 6 9, azafady. Salamo faha 71 no ivakintsika io an. Fa Ianao ny fanantenako ry Jehovah Tompo ô, ry tokiko hatry ny fony aho mbola tanora. Ianao no nanankinana ahy hatrany am-bohoka, Ianao namoaka ahy avy tany an-kibon'ny reniko, Ianao no deraiko mandrakariva. Hatraiza? Ha! Vao formé fotsiny ny embryon Ranjakavola. Vao miforona fotsiny l'embryon Ranjakavola tany an-kibon'ny neniko. Dia efa tao Andriamanitra niaro ahy, fa za tsy nahalala. Nandritry ny fahatanorako. Euh asa mbola eto moa zao le nahafantatra ahy ho tango tamin'izany fotoana. Zaho tsy nahalala fa ny Tompo efa tao niaro eh! Nitantana izany fahazazako sy fahatanorako izany ny Tompo. Hay efa planin'Andriamanitra mihitsy. Efa tena namerina tamin'ny fanomanana ity toriteny ity, namerina toute ilay formation acquise, ilay fianarana natao. Hay efa hatrany mihitsy an, efa noeritreretin'ny Tompo ho pasitera fa tsy fantatro. Gaga! Tena zava-mahagaga ahy izany. Nampianariny an'i Tia, nasainy nianatra an'i Ria, nanjainy koa, nasainy koa nikaroka mihitsy, hay ny rehetra rehetra ilainy ho ampiasaiko amin'ny maha mpitandrina ahy. Hoy izy ny recteur-nay fahizany tany amin'ny Polytech, docteur en mathématiques izy io. Za efa aty amin'izaho maha mpitandrina azy zao miresaka aminy fa miresadresaka hoe satria misy raharaha iaraha-manao zany dia mandray taratasy. Ramose, ataontsika izao aloha mba hiara-mamaky salamo, soratra masina vetivety fa avoakako aminao sous forme matematika. Manoratra XY izany an, fa soratra masina no vakiana. Dia ianao an mamoaka ny courbe-n'izy rehefa avy eo, satria ianao docteur en matematika. Navoakanay ny Isaia toko faha 19. 14 azafady, Isaia 14, dia za no mamaky sady manoratra an'ilay équation, dia rehefa avy eo izy mamoaka azy manao ny courbe la toute la traje lay trajection de la constellation, izy no miaiky avy eo, Pasitera, hay ve izany ity baibolintsika ity? Dia hoy izy, Misaotra an'Andriamanitra nampahafantariny anao. Hay ity matematika ataoko ity an, azoko anompoana an'Andriamanitra. Fa hatrizay hatrizay aho tsy nieritreritra an'izany. Vakio amin'izay hoa ny soratra masina, dia vakio dia avadio koa équation mathématique io soratra masina io fa azo atao tsara. Raikitra amin'izay izy. Misy boky kely mihitsy navoakany avy teo namoahany équation avy ao amin'ny Baiboly. Inona no tiako lazaina aminao amin'izany? Un docteur en mathématiques atteint sa conviction tamin'ny nihaonako taminy. Raha tsy nihaona tamiko izy, tsy tonga tamin'ny faharesen-dalany hanompo an'Andriamanitra maha docteur en mathématiques azy io. Nilain'ny Tompo izany ny fananako fahaizana matematika niaraka taminy. Mba hahatonga azy ho resy lahatra. Dia anontanian'ny katekomena rehefa mianatra izay fanazavana mekanika, inona no azavaina, anazavana io soratra masina io. Dia azony be mihitsy ilay izy fa hazava be izany pasitera izany mekanika izany. Nefa soratra masina no resahana. Nilaiko ireny formation ireny. Azafady, nilain'ny Tompo ireny formation ireny mba hahafahako mizara ny teniny. Amin'ilay fiteny sasany aminareo izay hoe toriteny terre à terre. Ny formation polytechnique nomen'ny Tompo ahy izany no nahatonga an'io toriteny io lasa terre à terre ohatr'izao. Nefa raha anao manasa lovia ianao dia tonga dia manao hoe. Ana midera. Midera an'Andriamanitra ianao mpanasana lovia satria nampianariko anao izany fa manasa lovia égal manompo an'Andriamanitra. Efa tonga any ve nareo anaka? Efa tena tonga ao ve nareo izay? Manasa lovia, mikosoka trano amin'ny borosy coco, manompo an'Andriamanitra. Efa tonga any ve nareo sa mbola miady amin'i Neny hoe za mbola tsy resy lahatra? Nilain'ny Tompo ireny rehetra rehetra ireny, hatrany am-bohoka. Dia vakio ny andininy fahasivy fa tsy hijanona eo isika. Aza manary ahy rehefa antitra aho. Za zao efa manomboka a. J'ai dépassé, j'ai déjà dépassé par la psychologie, on dit que à partir de 40 ans, ohatra, azafady indrindra. Malagasy ity itenenako ity fa tsy miteny amin'ny vazaha, avelao any izany frantsay izany. Hatreo amin'ny faha-40 taonanao ny ataon'ilay hoe fahatanorana. Vao mandalo ny faha-40 taonanao ianao dia efa mieritrereta efa makany ianao izay. Milazà indray ianao fa tsy hahatsapa an'izany. Vao lasa ny faha-40 taonanao, izay fa henonao hoe hafa tokoa ny taloha an! Raha taloha ianao, talohan'ny 40 taonanao, miborosy trano tsy fanina mihitsy ianao. Aiza izy? Tsisy olana mihitsy. Fa vao tao mi-depasser ny 40 taona, vao mikosoka kely. Dia hoy ianao hoe, eh. Hafa ny taloha e! Dia hitako fa tsy manary ahy ny Tompo na mihantitra aza aho. Ary voaraiko ny Salamo faha-103, Ny fahatanoranao mody indray toy ny an'ny voromahery. Satria maninona? Miankina amin'Andriamanitra ilay mpiaro ahy aho. Ataovy fianarana, ataovy fiainana izany. Tianao ve ny hahatsapa hoe na dia antitra aza, tsy mandao anao Andriamanitra, fa ny fahatanoranao mody ilay toy ny an'ny voromahery? Miankina amin'Andriamanitra. Eo aho no mampianatra ny antitra tahaka ahy. Sao tokoa tonga amin'izany fotoana izany ka dia hoe ampitovianao amin'ny setrasetranao tany amin'ny alohan'ny 40 taonanao ny fiainanao an! Fa zany nomen'Andriamanitra fanahy hendry, fanahy mahazaka ny fahanteranao zany an, dia anao mahay mandanjalanja. Rehefa mamatotra ba kiraro, inona ty izy, lacet kiraro anao taloha tsisy problema mihitsy tonga dia miondrika. Fa amin'izao fotoana akaro ny tongotra, voafatotra ny lacet kiraro. Sao matokotoko tena ao. Zany ny fahendren'ny olona manana an'Andriamanitra. Mazava ny sainy, zao ny toe-tenako zao, miaro tena koa aho fa tsy hoe satria arovan'Andriamanitra dia ataotaoko daholo io rehetra rehetra io. Hampiditra kiraro ianao ramatoa, ramatoa. Aza ianao mikofokofoka rery eo. Vonoa maraina io. Lasa nihazakazaka nitady tabouret haingana. Napetraka ny tabouret izay vao akarina ny tongotra izay vao atsofoka ny kiraro. Fa aza miondrikondrika ao. Izany ny olona mahafantatra ny tenany. Dia io tena ny fanontaniany mety miankina amin'Andriamanitra ary atrehiny ny fiainany amin'izay saina omen'Andriamanitra azy. Asa takatrareo izany matematikantsika izany. Mitovy miaro antsika. Fa isika koa mahafantatra ny tenantsika. Dia miaraka amin'ny Tompo amin'io toe-tenantsika io isika. Aza manary ahy na dia antitra aza aho. Na, tohizo kely, ilay andininy fahasivy io a! Sao dia mieritreretina hoe zavatra foroniko izany resaka izany. Manino hozy izy? Aza manary ahy rehefa antitra aho, ary aza mahafoy ahy rehefa. Dry, ry lohalika ô! Ry lohalika ô! Rehefa ketraka ny herinao, miankina amin'Andriamanitrao. Izany ange fivavahantsika io e! Sao dia mieritreritra lanitra ianao rehefa mivavaka. Tonga any dia any an-danitra any no fonenako. Nefa ianao mbola eto ihany. Mbola misy tension iadianao eto, mbola misy aretin-dohalika iadianao eto, misy aretin-damosina iadianao eto. Fa miaraka amin'ny Tompo ianao amin'izany rehetra rehetra izany dia afaka ianao. Tsaroanao tsara raha nijoro teto tamin'ny iray andro izay. Iny Pasteur fa bloqué. Tsy afa-nihetsika teo aho. Angamba mety nisy nahita sa tsisy nahita. Dia nanatona ilay zanako vavy tetsy aho satria aza atao maharatsy loha anao koa vehivavy no ety dia miaka manakaiky azy eo aho. Satria ireo no eo. Dia nakeo aho. Dia niteny tamin'ilay zanako hoe mbila mankany an-trano fisainana ndry a. Dia manokatra ny malety ny dada dia maka zavatra ao ndry a dia mitondra rano fa mila an'io dada izao. Tsy manontany. Tonga dia eny tompoko. Be vitim io nasaiko nalaina io. Dia nohanina ny be vitim, sotroina ny rano fa Tompo a, ireny lazain'ny dokotera manarina amin'izany zavatra mananina any an-damosiko izany, areno azy ry Tompo. Amen. Dia izay tokoa, iny dia niarina izy, dia nitsangana tamin'ilay zanako aho hoe, Tantanina? Ah, tsy tantanina aho, tsangana, vita ny famaranana fotoana. Dia nomen'ny dokotera hevitra amin'izay rehefa avy teo hoe, mila mankany amin'ny rano mafana ianao, mankany amin'ny rano mafana fa tsy hoe satria kristiana aho, za mampianatra hoe arovan'Andriamanitra, ny Baiboly milaza hoe Andriamanitra miaro ahy, dia tsy manao, non! Mankany amin'ny rano mafana aho. Dia milona rano mafana ny tany dokotera, arahiko ara-bakiteny izay asainy ataoko. Zao aho zao ohatray hay sitrana hay sitrana Narovan'ny Tompo nitsabo teny afaka le marary fa tsy manao ditranay ataoko ditra anaty fononteny ditranay mpiandry amin'ny fivavahana. Misy mpiandry nampianarin'ny sasany fa za mpiandry alohan'ny mampitandrina ahy. Tany Ibora aho natokana ho mpiandry tamin'izany fotoana. Io Ibora alehantsika isan-taona io, tany aho natokana ho mpiandry tamin'izany fotoana izany. Mbola mpianatra tany tany Polytech zay tamin'izany fotoana. Fa zahay tsy nampianarina izany hoe satria olona fantany hoe any Polytechnique izany aho. Olona manino izany? Olona be loha be izany. Dia mila ampahafantarina azy hoe ilainao io sainao io anaka amin'ny fitondranao ny fiainanao amin'ny maha kristianina anao. Dia tonga tokoa moa fotoana rehefa avy teo nanambady an, nanambady indray koa inona indray koa ilay vady? Dokotera! Vao mainka lalim-paka ilay hoe mila miankina amin'ny sainao koa ianao miaraka amin'ny fiainanao fa tsy dia hoe satria ianao mpiandry an, tsy hisy mila dokotera izany eo. Tananao mody ramatoa. Fa tsy izany ny fivavahana kristianina. Sady mivavaka an-tsaina aho no mivavaka am-panahy koa. Je prie dans l'esprit du Seigneur. Tena tarihin'ny fanan'Andriamanitra. Fa io io za tarihin'ny fanan'Andriamanitra io, ny saiko koa ilain'Andriamanitra ampiasaina hatakarako ny marina. Dia sainiko izany fivavahako izany. Tahaka izany koa ianao. Aza mahatokotoko tena ratsy eo. Io sainao be io fotsiny, io mokomokonao io fotsiny entinao mitondra fiainanao. Saino ilay izy. Saino rehefa avy eo, miankina amin'Andriamanitra. Ho hainao tsara manomboka amin'izao mitaiza an'io tension-nao io. Satria ianao izao nomena saina hoe hay mila misaina fa tsy hoe mila mivavaka fotsiny. Vao iny fa mitady hatezitra ny ankizy e! Misaina ianao, raha vao tezitra ito izao dia miakatra ny tension-ko dia tonga dia Tompo ô, alamino ny ato e! Amen! Tonga dia milamina, tsy miakatra tension, gaga be ny ankizy, ndry! Nefa zalahy io ilay mitabataba io an, mitady anao hangina satria miakatra ilay izy. Dia ianao tsy miakatra, ianao tsy tezitra. Tsikitsiky any ianao avy any, inona indray ity ataon'ny lahy ity? Tsy hita izay atao, satria efa voafehinao ilay izy. Izany ny kristianina, manana ny Fanahin'ny Tompo an, voafehinao io fa tsy nomen'Andriamanitra fanahy osa isika fa Fanahy mahery sy fitiavana ary fahononan-tena, la maitrise de soi, ny fahafehezan-tena, mifehy tena ianao avy amin'ny Fanahin'Andriamanitra omeny anao io, dia voafehinao ny fiainanao manontolo, dia milamina ianao. Manomboka any amin'ny fampianarana ny olona spasmophile izany. Ny spasmophile lazain'ny dokotera fa tsy aretina spasmophilie fa toe-tsaina, toe-batana io. Dia ianao no mitondra azy. Tahaka izany nareo marary fo, ny ahy mbola tsy atahorana mihitsy. Dia ianao no mitondra azy. Ny sainao, ny finoanao, fiarahanao amin'ny Tompo no mitondra an'io. Ianao mahafantatra hoe injay efa somary mananinanina izany dia anjaranao ihany mampitony azy. Mangataka amin'ny Tompo ianao fa tsy mikirapaka, tsy efa miakatra izy, tsy efa miakatra izy, manatona ny Tompo, Tompo ô, injay izy fa henoko. Ianao mahalala ny zavatra rehetra. Ianao dia mahafantatra, mahafantatra an'io dia miteny amin'ny Tompo ianao, izay izy ry Tompo toneo, mangataka Anao aho. Miakatra 21 10. Avy any amin'ny dix nahazatra azy, dix sept, dix huit, dix cinq aza ny tension-dramatoa, normal. Miakatra 21 10. Deux fois zany. Izy eo am-pandriana efa Maninona izany? Raha ny fahitana an'ireny dia hoe an'inona izy io? Tapaka lalan-drà io. Za zany mijery an'izy amin'ny appareil. Jereko, 21 10. Fa tsy niteny taminy aho hoe 21 10 ny tension-nao ramatoa. Ambonimbony kely fotsiny hoa io fa ataontsika hivavaka. Dia nametrahako tanana izy. Tompo a, Ianao nge no mahafehy an'io e. Reto fanafody hohaniny reto a, manampy azy io, fa Ianao no mahafehy an'io. Avia ianao ry Tompo. Ampidino izany tension izany fa tsy mahatsara azy. Io hitanao io, efa. Vetivety teo, tsy 10 minitra sa 5 minitra akory aza, anontanio izy io, raha eto masony aho miresaka aminareo, iny fa nidina 15 dia 21, dia nijerena fanindroany, hi! Efa nidina e! Mahereza. Tsy isaky teny io hoe mbola 15 io a! Dokotera iresahanao io! Izy mahafantatra ny tension normale anie 10 maxi 11. Efa tonga any amin'ny mbola any amin'ny 15 a! Tandremo a! Taitra io! Miakatra indray io! Sainina ny zavatra. Zany ianao io an-trano ao io. Zany ianareo ry dokotera havako, raha marary ny mararinao, aza lazaina azy am ireny ny masony io hoe zao ny tension nao madame ty, tonga de maty io, ary ianao no namono azy, fa tsy ny Tompo. Mba ampiasao io coco io. Dia tahaka izany daholo ny zavatra rehetra. Mandeha eny an-dalana ianao anaka, mitondra tomobile, mitaingina moto, fantatrao nge fa hi-derape io amin'izany izy fihetsiny izany. Vao eny, vao raisinao io volant io dia efa fantatrao hoe tsy normal intsony izany fandehanako izany dia anjaranao ny mampihena ny vitesse-nao. Henonao io. Fa raha iny ianao no mbola mitrifana ihany dia anjaranao ny sisa. Efa nilazan'ny Tompo ianao teo hoe he, efa mihozongozona ny volanao. Efa tsy stable intsony. Ny mpitondra tomobila rehetra mahafantatra an'izany daholo. Dia ahenao ny vitesse-nao. Tahaka izany ny moto, carrosserie vatana io, nasianao vy aza io, casque, io ara vao mainka grave, nahita maso aho. Aza mandeha mafy fotsiny fa raha mianjera amin'ny moto io ianao an, misy casque, mivonto ny lohanao ao. Nahita lohan'olona mivonto aho raha nahita ny lohan'ny ramatoa vadin'ny pasteur Ambohimarina nojerena omaly. Io loha io raha zao izy velona normal zao ohatran'iny io volume fa rehefa voadona mafy io ohatr'izany io. Ka iny izy nivonto tratran'ny accident moto iny aloha tao anaty casque, nitsoahana le casque le olona. Inona no nitranga? Nanaraka le karandoha. Hitako maso izany. Tsy mandeha mafy hoa ianao raha mitaingana moto carrosserie vatana io. Fa raha midoboka io, tsisy taolan-talevina eo. Tsy azo atoy intsony iny fa tapaka eo. Indrindra fa le bebe ianao, ohatraohatranay ireto. Tsy mitohy intsony io. Inona ary izany resaka tany izany? Ohatran'ny be resaka izy io androany a! Satria andeha vacances ary izany, andeha vacances tsika, samy samy mihetsiketsika any amin'izay misy antsika any dia anarina ohatr'izany. Arovan'Andriamanitra ianao anaka fa nomeny saina ianao hiaro tena. Izay no tiako lazaina. Ka aza manaiky alain'ny devoly fanahy tahaka nataony nataony tamin'i Jesoa hoe, milatsaha eto ianao fa Izy haniraka ny anjeliny hiaro anao. Izany nataon'ny devoly tamin'i Jesoa ve? Milatsaha avy ety ianao fa Izy haniraka ny anjeliny hiaro anao. Dia hoy izy ny Tompo hoe, Tsia, aza maka fanahy an'i Jehovah Andriamanitrao. Dia tahaka izany ianao anaka, arovan'Andriamanitra ianao, ianao koa omeny saina afaka miaro ny tenanao tsy ho any an-davaka. Saino ny ny fiainanao, saino izay ataonao, dia ho hitanao fa tena marina mihitsy izany hoe, Jehovah no Mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Dia tena ataon'Andriamanitra marina aminao mihitsy, satria ianao miaraka Aminy, fa tsy ianao hoe, Jehovah no Mpiaro ahy, ka dia hilatsaka any aho izao. Natahotra mihitsy ny zanako isaky hilatsaka. Tsy hifanao izany an! Miaraka Aminy ianao, dia hitanao ny fahamarinan'izany. Ary mandrak'andro tsy hiala aminao ny Tompo. Ireny izy ireny, voky andro. Ny antitra io efa lehibebe dia hoe ah, trara antitra ry neny, ah, aoka mba tsy ho antitra loatra ka! Inona ary ity? Ny fahavokisan'andro tonga 100 taona, 110 taona, izany ny olona tahian'Andriamanitra. Dia ny sasany matahotra sao tsy ho karakarain'ny zafikely satria ny zafikely ratsy fanahy. Matahotra tsy ho karakarain'ny zanaka satria efa fa tsy mahavita iniana intsony fa dia ny ataony rehetra rehetra dia efa ny zanaka daholo manao dia ity neny teo efa manahivin-tana amin'izay mody. Misy manao izany mihitsy ange e! Izay mandeha manatitra fandraisana iny mahita zavatra izay. Io le antitra efa tsisy mikarakara tsony, fofona tsy fofona, loto tsy loto, tsisy mikarakara. De aiza moa izy no hangataka amin'Andriamanitra hoe ataovy antitra ny Tompo De ahoana tsy aleo mody aloha? Mbola mahavita tena de tonga de vita zay ry Tompo fa de aleo amizay aho hody. Hiandry olona eo. Fa tena fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra. Ny fahelavelona. Mangataha an'izany amin'ny Tompo. Dia anjaranay, anjaran'ny Fiangonana, mitaiza ireo zanaka aman-jafy hijery an'io antitra io. Efa lasa moa ny sasany, atao akory fa efa lasa ko. Efa tsy eo intsony. Ah, tena mba tsy nanao mihitsy Pasitera tamin'ilay bebenay iny. Tena mba tsy nanao mihitsy aho tamin'ilay mamanay iny. Maheno izao toriteniko izao. Manonitra e! Manonitra. Ampianaro ny hafa mba hanao izany amin'ny reniny. Satria ianao efa nahatsapa hoe diso, tsy nety ny nataonao tamin'ny reninao, tamin'ny renibenao. Dia ny hafa ampianarina satria ny neninao efa tsy eo. Ampianaro ny hafa. Zany anaka isany, zanaka aman-jafy. Aza atao maninona ho tonga antitra renibenareo sy ny mamanareo. Hoe manenina aho fa tratra antitra. Aza atao manenina tahaka izany izy. Fa mba misaotra an'Andriamanitra izy satria tratra antitra noho ny fikarakaranareo azy, fitiavanareo azy. Io bebe vao sasa tsara, vao maraina mifoha izy satria be torimaso izy ireny efa antitra. Any amin'ny 19 any izy vao taitra. Dia andrasa nefa tsy hoe tairina indray. Fa za raha vao marary ilay olona ka matory, anontanio izay novakiako rehetra, matory, aza tairina hoa. Avelao izy hatory. Fa hitadiavana an'io torimaso io sarobidy amin'io marary io. Avelao izy hatory. Dia rehefa mifoha izy rehefa avy eo izay vao atao izay atao fikarakarana azy. Dia io ny bebe efa voakarakara tsara. Voahogo tsara ny volony fa tsy avela misarakorako eo a, mamenatr'olona bebe tsy misy mihogo ny volony. Ndao rangahy razena io hoy izy ny sasany. Razena hono ny volon'ny bebe satria hanahirana ny hihogo an'io lava eo. Azafady a! Razeo, tapaho ange ny volon'i bebenareo ka tonga hanatitra ny fandraisana ho anazy, tsy hanatitra fandraisana ho an'io aho. Mody aho, ianao raha tsy hikarakara ny anaoko. Iza no sahiraninao rery eo? Karakarao bebenao io fa tsy otran'io ianao raha tsy teo io. Karakarao io mamanao io fa tsy olona ianao raha tsy teo io. Be resaka mihitsy ty dahy ty androany e. Zany no anantenantsika fiarovana. Manantena fiarovana ny mino. Tsy hiaroaro foana otran'izany fotsiny Tompo nefa ianao manao ny adalanao. Arovany ianao satria ianao miaraka aminy. Dia ho hitanao eny izany Andriamanitra tsara miaraka aminao izany. Eny e, iza tokoa moa no ho hendry eo e? Aza manao ny tenanao ho hendry hoy izy ny soratra masina. Iza moa dia hendry eo? Mba zakany tanana izay hendry. Samy adala dolo reo, samy manana ny adalany dolo reo. Fa andeferan'Andriamanitra iny ianao. Nanangan-tanana ilay zanako hoe tena za ange ry dada hendry e! Marina izany. Fa miankina amin'Andriamanitra ianao. Na ao tokoa aza izany ataonao hoe hadalanao angamba no nahatonga an'iny, arovan'Andriamanitra ianao noho ny famindram-pony. Ary renin'Andriamanitra ny lalanao noho ny fitiavany anao, ary asehony anao izany fiarovany izany, mamakivaky ny androm-piainanao manontolo. Manantenà fiarovana hatrany amin'Andriamanitrao. Amen.